Hatrany hatrany, endre ny fiainana anilan-dRay, ny Tompo iray, Fanahy iray, iraisana avokoa reo asa soa, iray ny fo, iray ny loha. Ray ô, nahoana moa hoe raha tomboka any? Ray ô, mba faniriako raha toa ka sitrakao ny ho zanaka manoa feno fahendrena. Ino fa traniko hamita ireo asanao ka tsy hirehareha fa hanetry tena. Endre ny fiainana anilan-dRay, ny Tompo iray, Fanahy iray. Iraisana avokoa reo asa soa, iray ny fo, iray ny loha. Ray ô, nahoana moa hoe raha tomboka any? Endre ty fiainana anilan-dRay, ny Tompo iray, Fanahy iray. Iraisana avokoa reo asa soa, iray ny fo, iray ny loha. Ray ô, nahoana moa hoe raha tomboka any? Aleloia Aleloia. Mbola faly miarahaba anareo tsirairay avy aho an, amin'ny anaran'i Jesosy Tompo an, anio alakamisy faha 26 ny volana jona 2025. Ry hava-malala ao amin'ny Tompo, miarahaba anareo rehetra koa aho an, tratry ny fahatsiarovana ny fetim-pirenentsika Malagasy. Ry havana tiantsika ny Tompo, matoa antsika mbola afaka mivory toy izao hiara-hivavaka. Ry havana, ny lanitra no tanjontsika. Raha henonao ny hira teo dia tena mampieritreritra mihitsy hoe raha eo mba faniriako ny handova lanitra dieny ety an-tany. Ry havana, maniry ny handova lanitra tokoa ve isika? Maniry ny handova lanitra tokoa ve isika? Rehefa tena araka ny fanahy ny fiainantsika dia mangetaheta isika ny handova lanitra, satria mandalo ihany ity ambonin'ny tany, mandalo avokoa izay hitantsika rehetra. Ry havana tia antsika ny Tompo, ary mbola sambatra isika manana fotoana ahafahantsika mivavaka toy izao. Alohan'ny handraisantsika tenin'Andriamanitra dia hiara-hivavaka aloha isika. Hivavaka isika hisaotra an'Andriamanitra, hidera Azy, hankalaza Azy satria mbola ny famindram-pony no natoy izao antsika. Maro ny olona efa tsy afaka intsony ny hivavaka na hivory toy izao, fa noho ny fitiavan'i Jesosy antsika no mbola ahafahantsika mivory toy izao. Ka mangataka anao aho hiara-hivavaka amiko hametrahantsika izao fotoana izao eo anatrehan'i Jesosy Tompo. Hivavaka isika tompoko. Jesosy Tompo ô, misaotra Jesosy mankasitraka feno Anao. Midera mankalaza Anao Jesosy satria mbola nomenao izay fotoana ahafahanay Jesosy mivory toy izao. Jesosy a, maro Jesosy a, ny tsy afaka intsony na hiantso ny anaranao ara. Tompo malala o, mbola ny famindramponao no natoy izao anay, ka mbola afaka izay Jesosy a mivory, mivavaka, hibebaka eo anatrehanao, Tompo o, ary azoko ho teny izay sahaza ho anay tsirairay avy anio. Tompo malala o, mankasitraka feno, satria Ianao Jesosy a, dia fiadananay Ianao. Ianao ilay paix, Ianao ilay shalom Jesosy, ka mankasitraka Anao izay. Tompo o, tsisy fiadanana mihoatra ny fiadanana nomenao anay. Ianao irery ihany Jesosy a no manome ny fiadanana tonga lafatra indrindra. Ka indreto izay Jesosy a, mangataka aminao izao andro alina izao Jesosy, mangataka ny fitarihanao, tariho izay Jesosy, mba tena hitady Ianao, mba tena hihaona aminao Jesosy. Hatreo Jesosy izay tsirairay avy amin'ny tokantrano misy anay. Tompo malala o, mba hifantoka tsara Aminao. Tompo malala o, ok Ianao Jesosy hanova anay. Ovay izay Jesosy amin'izao andro alina izao, mba tena ho mpanompo mahasoa tokoa, mba tena hiorina tsara bebe kokoa Aminao Jesosy a, satria Ianao no Andriamanitra tsara indrindra. Ianao ny atombon'izao tontolo izao, ary Ianao koa ny hiafarahan'izao tontolo izao. Ianao ilay Andriamanitra velona sy mahery. Ka misaotra Anao izay Jesosy a! Mbola nomenao hery, nomenao tanjaka, mbola afaka miteny i Jesosy a! Ka misaotra Anao Jesosy. Tompo malala o! Mangataka Aminao izay Jesosy malala o! Ho an'ireo olona tsy afaka miteny i Jesosy a! Ireo olona tsy salama Jesosy a! Ampaherezo izy ireo. Tompo ô sitrano izy ireo. Jesosy malala ô! Ianao Jesosy no masina sy mahery. Ianao no mendrika omem-boninahitra Jesosy ka izay no mahatonga anay mivory amin'izao andro alina izao hitady Anao Jesosy. Hihaino ny teninao Jesosy mba hahafahanay miomana Tompo hampatsara kokoa ny fandehananay ety amin'ity tany ity satria Jesosy a malama ity tany ity. Malama Jesosy ity tany diavinay ity. Feno faharatsiana Jesosy ary ho potika ity tany ity. Ka mangataka aminao Tompo ô, tantano amin'ny tananao havanana izay. Mangataka ny fanatrehanao, mangataka ny hery avy aminao Jesosy a, satria Jesosy a, tsy manan-kery izay raha miala aminao. Tsy manan-kery izay Tompo raha manalavitra anao. Ka mangataka aminao Jesosy a, ok ianao Jesosy no hitarika izao fotoana izao. Oka ny Fanahy Masina no hidina amin'ny tokantranonay tsirairay avy, na amin'ny toerana misy anay tsirairay avy. Misy Jesosy ny any amin'ny hopitaly angamba ny ato, na misy Jesosy any amin'ny maison de repos, na misy Jesosy tsy ao an-tokantranony, mety misy koa any am-piasana Jesosy, mety misy koa Tompo anaty fiara Jesosy o, ok Ianao Tompo o ampidina ny Fanahy Masinao Jesosy a, ampisokatra ny masom-panahinay Jesosy, n'aiza n'aiza Tompo misy ny olona izay mihaino Jesosy a, ny teninao Jesosy, ary koa manaraka izao vavaka izao Jesosy a, na oviana na oviana Tompo dia ok Ianao Jesosy a, ampahery azy. Ok anao Jesosy hikasika azy Jesosy kasio izy Tompo kasio izay tsirairay avy Jesosy a mba tena hihaona aminao tokoa Jesosy malala o Ianao Jesosy efa niteny ero ainy devoly ka amin'ny anaranao Tompo ny andidianay sy androanay ny asa matin'ny satana rehetra ny asan'ny devoly rehetra izay mitady hanelingelina anay dia roahy izany Jesosy amin'ny anaranao avy Nazareta ka potehina amin'ny ranao izany Jesosy ary veradavaky ny helo izany tsy manan-kery tsy manam-pahefana aminay nareo tsy manan-kery tsy manam-pahefana amin'izao groupe izao tsy manan-kery tsy manam-pahefana amin'izao en direct izao fa potehina amin'ny ràn'i Jesosy ny asa matin'i satana rehetra dia atsipy any andavaky ny helo any ny place nareo any ny place nareo tsy mankasitraka anareo intsony izay fa ny Tompo Andriamanitra no lehibe indrindra ka miala ny asa matin'i satana rehetra potehina amin'ny ràn'i Jesosy davaky ny helo ny place nareo any nareo satana ka misaotra anao Jesosy malala o oka ny Fanahy Masinao no hanatrika anay eto. Aoka ianao handoro amin'ny afonao Jesosy ny asan'ny fahavalo rehetra. Ny tafiky ny fahavalo izay mitady hanafika anay Tompo dia fondroahena amin'ny ranao izany Jesosy, fondroahena amin'ny ranao izany Jesosy ka tsy manan-kery tsy manam-pahefana aminay. Ianao Jesosy no mpanasitrana ny aretina rehetra Jesosy dia dorana amin'ny ranao izany Jesosy, ranao no manasitrana Jesosy ny aretina rehetra rehetra ka misaotra anao Jesosy. Ok ianao Tompo hanjaka aminay. Ok ianao Tompo hikarakara anay. Jesosy a, mankasitraka Anao izay. Misaotra Jesosy satria Andriamanitra lehibe indrindra Ianao. Andriamanitra tsara indrindra Ianao Jesosy. Ianao no mpanafaka. Ianao Jesosy no manafaka anay. Araka ny teninao Jesosy ao bokin'i Jaona toko fahavalo andiny faha-36 hoe, Koa raha ny Zanaka no afaka anareo dia ho afaka tokoa ianareo. Ka mankasitraka Anao Jesosy, midera mankalaza Anao. Misaotra Tompo o. Fenoinao izay Fanahy Masina. Tariho izay Fanahy Masina ka mitenena fa mino Anao izay. Ny voninahitra dia ho Anao irery ihany. Ny voninahitra dia ho Anao irery ihany. Hatramin'ny taloha indrindra sy ankehitriny ary mandrakizay doria. Misaotra Tompo o. Aleloia Aleloia Aleloia. Amen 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 Aleloia. Ry hava-malala ao amin'ny Tompo, ny tenin'Andriamanitra izay raisintsika anio an, dia ao amin'ny Salamo. Salamo faha-112. Io an no raisintsika anio. Salamo 112. Vakintsika ny Tenin'Andriamanitra dia ho hazavain'ny Fanahy Masina rehefa avy eo. Salamo 112 no horaisintsika. Ny titre ny ato amin'ny Baiboliko dia miteny hoe Ny fahasambaran'ny olona mahitsy. Amen! Aleloia, aleloia! Tsara be sady ilay titre. Hovakintsika ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Salamo 112. Aleloia! Sambatra ny olona izay matahotra ny Tompo, sady mankasitraka ny didiny indrindra. Hahery ambonin'ny tany ny zanany, ho tahiana ny taranaky ny marina. Fananana sy harena no ao an-tranony. Haharitra mandrakizay ny fahamarinany. Ao amin'ny maizina no iposahan'ny mazava ho an'ny olona mahitsy. Mamindra fo sy miantra ary marina ireny. Sambatra ny olona izay miantra ka mampisambotra, ary mitantana ny raharahany amin'ny fahamarinana. Fa tsy hangozohozo mandrakizay izy, ho tsarovana mandrakizay ny marina. Tsy mba matahotra ny hahare loza izy, tafatoetra ny fony, Matoky ny Tompo izy. Tsara mpanohana ny fony ka tsy hatahotra izy. Mandra-pifaly, mandra-pifaliny, mandra-pifaliny mahita ny amin'ny mpandrafy azy. Malala-tanana izy, eny manome ho an'ny mahantra. Maharitra mandrakizay ny fahamarinany. Hisandratra amim-boninahitra ny fahamboniany. Hahita azy ny ratsy fanahy ka ho sosotra. Hihidy vazana izy ka ho levona, ho foana ny faniriany ratsy fanahy. Amen. Aleloia, aleloia, aleloia. Tsara be ny tenin'Andriamanitra. Tsara be ny tenin'Andriamanitra. Ito teny ito an, dia manambara ny amin'ny fahasambaran'ny olona mahitsy. Izay izany tonga amintsika izany anio. Izany hoe tian'ny Tompo izany tsika anio mba hahitsy amin'izay ny lalantsika. Ry havana, tsy tsara ny miolakolana fa tsara tsika mandeha mahitsy ao amin'ny Tompo. Izay zany no tian'ny Tompo amintsika zany anio, mba handeha mahitsy zany isika amin'ny fiainantsika manontolo. Averintsika ny teny dia midintsika araka izay tian'ny Fanahy Masina hanazavana anazy. Vakiko amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Andininy voalohany aloha. Aleloia! Sambatra ny olona izay matahotra ny Tompo sady mankasitraka ny didiny indrindra. Amen. Zay zany aloha. Sambatra zany ny olona, zany hoe isika izany. Tonga dia ho raisintsika amintsika ilay izy satria tonga amintsika ny teny anio. Zay zany ny tenin'Andriamanitra. Rehefa tonga amintsika ny teny dia ho antsika tsirairay avy. Efa miteny foana aho matetika hoe, miteny matetika mihitsy aho hoe, tsy ho anareo ihany fa ho ahy koa. Ho an'izay mizara, na iza na iza olona mitory teny hitanao eo anoloanao, na manambara ny tenin'Andriamanitra dia ho azy aloha voalohany indrindra, izay ilay izy. Ho azy aloha voalohany indrindra, izay vao an'olona miheno. Tsy afaka mihitsy izany ny olona mpitory teny na hoe mpitory fivavahana hoe manondro olona miteny olona miteny olona foana. Fa ny teny izay zaraina rehetra dia an'ilay olona miteny aloha satria olombelona ihany koa izy, izay vao an'ilay olona mihaino. Izay no mahatonga ahy miteny eto hoe ho antsika rehetra ny teny izay tonga, ho antsika rehetra. Eto izany tenin'Andriamanitra dia manambara hoe Aleloia, sambatra ny olona izay matahotra ny Tompo, sady mankasitraka ny didiny indrindra. Amen. Ry havana, sambatra izany isika raha matahotra ny Tompo. raha matahotra ny Tompo, sady mankasitraka ny didiny indrindra. Amen. Ry havana, ny fatahorana an'Andriamanitra izany dia ny amin'ny fankasitrahana ny didiny. Izany hoe, isika raha ohatra ka ray aman-dreny, raha ohatra mbola tsy niteraka ianao dia miala tsiny an, na ohatra mbola tanora ianao an, dia raha mahita ianao an, amin'ny fahatanoranao an, tsapanao amin'ny fahatanoranao hoe ny reninao na ny rainao na olona izay mitaiza anao an, tsy maintsy manaja an'izay koa ianao. Eto izany an, dia tokony tsika tena hoe mankasitraka ny didin'Andriamanitra. Izany hoe ny didiny rehetra dia tokony hankasitrahantsika, mankatoa azy izany. Izay no hoe isika izao an, isika izay reny na ianao izay ray ato koa an, dia mahatsapa tsara fa ny zanaka, ny zanakanao, ny zanako, ny zanakareo rehetra izay mihaino an, dia mihaino anareo, mihaino ahy koa ny zanako. Rehefa kely izy ireo dia tena mankatò antsika ray aman-dreny. Rehefa manomboka mihalehibe ny ankizy dia manomboka manana amin'izay ny amin'ny fisainany. Eo izany fa miova izany ny amin'ny fisainan'ny ankizy rehefa ohatra ka manomboka mihalehibe satria efa araka ny sainy amin'izay izy no mandeha. Eto nefa ny tenin'Andriamanitra dia manambara amintsika fa isika izany dia tokony izany tsika tena hoe matahotra ny Tompo foana ary mankasitraka ny didiny indrindra. Ry havana, tokony tsy hiova mihitsy aza izay zavatra izay, tokony tsy hiova mihitsy. Andininy faharoa, Hahery ambonin'ny tany ny zanany, ho tahiana ny taranaky ny marina. Amen! Tsara be ny tenin'Andriamanitra. Raha manan-janaka ianao, dia hahery ambonin'ny tany ny zanakanao, raha ohatra ka matahotra ny Tompo ianao ary raha ohatra ka mankasitraka ny didiny ianao. Ry havana, amin'Andriamanitra dia ok ho tsapantsika tsara fa misy valiny avokoa zavatra ataontsika tsirairay avy. Izay iray isika handray valiny tsara, izay iray isika handray valiny ratsy amin'ny fiainantsika ihany. Andriamanitra izany dia mametraka antsika eo alohantsika ny fiainana sy ny fahafatesana. Anjarantsika no misafidy. Raha amin'ny nofo ny andehanantsika dia fantatsika tsara fa handray valiny amin'ny nofo isika. Ho potika tanteraka ary ho very any amin'ny farihy afo. Fa raha mandeha araka ny fanahy isika dia fahasambarana no hiainantsika mandrakizay. Izay no mahatonga ny Tenin'Andriamanitra andininy faharoa eto hoe hahery ambonin'ny tany ny zanany, ho tahiana ny taranaky ny marina. Amen. Ry havana manaova ny marina foana. Ny marina ambaran'ny Tenin'Andriamanitra eto marina. Misy koa izany ny tsy marina. Mila marina isika. Raha isika no marina dia Andriamanitra miaro ny ankohonantsika, miaro ny zanakantsika. Satria isika tsy na modely. Modely isika na dia tsy manaraka ny ataontsika ireo zanakantsika. Fa modely isika ary fantatr'izy ireo foana ny zavatra marina izay nataontsika. Jerevo raha mijery isika an, raha ohatra misy hoe ray na reny mpisotro toaka be na mifoka sigara. Voatarika ihany koa ilay zanaka ao amin'ilay tokantrano satria ohatra hoe miparitaka eny ny sigara, eny koa ohatra ny toaka ohatra. Dia voatarika. Isika izany modely isika. Raha ny fiainantsika fiainana maloto dia lasa maloto koa ny fiainan'ny zanakantsika. Aza gaga raha hoe mahita zanakanao anao hoe tena hoe ny fiainany an tena manaonao foana tanteraka mihitsy. Satria ny antony, fiainanao koa toy izany koa angamba ny teo aloha. Ary koa ny fiainanao koa mety anatin'ny toaka koa, anatin'ny sigara koa, dia manjary latsaka amin'izay koa ilay ankizy. Fa rehefa ao amin'ny Tompo ianao, rehefa ao amin'ny Tompo isika, dia ny Tompo hanamboatra tsimoramora ny ankohonantsika. Hanovana azy ireo ny Tompo ary hiaro an'izy ireo tsy tena ho latsaka lavitra anatin'ny faharatsiana tanteraka. Izay ilay hoe hahery ambonin'ny tany ny zanany, ho tahiana ny taranaky ny marina. Amen. Ho tahian'ny Tompo izany ny taranaky ny marina. Izy nitahy. Raha marina ny ataontsika, ny Tompo nitahy ireo taranakatsika. Andininy fahatelo, Fananana sy harena no ao an-tranony. Haharitra mandrakizay ny fahamarinany. Amen. Ry havana, ny Tompo no manome. Izy no manome ny sahaza antsika. Izy no manome ny mety amintsika. Izay ny fitiavan'Andriamanitra antsika. Andininy faha. Andininy fahatelo ihany, haharitra mandrakizay ny fahamarinany. Ry havana, haharitra mandrakizay, mandrakizay, izany hoe tsisy fiafarana, ny fahamarinana. Andriamanitra dia tsisy fiafarany. Raha ao Aminy isika dia hiadana mandrakizay ny fiainantsika. Andininy fahaefatra, Ao amin'ny maizina no iposahan'ny mazava ho an'ny olona mahitsy. Mamindra fo sy miantra ary marina ireny. Aleloia! Ao amin'ny maizina no iposahan'ny mazava ho an'ny olona mahitsy. Manao ahoana moa ny fahitantsika ny haizina? Manao ahoana ny fahitantsika ny haizina? Raha mahita haizina isika eo alohantsika dia tena hoe na mamindra ary dia mitsapatsapa mihitsy. Izay ny atao hoe haizina. Eto nefa ny Tenin'Andriamanitra manambara hoe ao amin'ny maizina no iposahan'ny mazava ho an'ny olona mahitsy. Amen. Ry havana, raha mahitsy ny lalantsika natrehan'i Jesosy, dia toy ny olona nivoaka avy tao anatin'ny maizina isika. Amen. Toy ny olona nivoaka avy tao amin'ny maizina isika. Satria niposaka izany ny mazava amintsika. Aleloia! Voninahitra ho an'Andriamanitra. Isika anie ka tanatin'ny aizin'ny fahotana e! Tsy haiko na efa afaka ianao na mbola tsy afaka, na mbola anatin'ny aizina ny fiainanao. Fotoana izao hiverenanao amin'i Jesosy satria ho avy ny Tompo. Ry havana, manafaka ny Tompo. Dia ny mbola misy ny fotoana miverena haingana, miverena haingana amin'i Jesosy fa ho avy Izy. Efa marobe zavatra miseho eran-tany. Aoka isika tena hitandrina mafy tokoa ny amin'ny ara-panahintsika. Andininy fahatelo, fahefatro ihany, Mamindra fo sy miantra ary marina ireny. Ry havana, mamindra fo sy miantra ary marina ireny. Izany hoe rehefa mahitsy ny lalantsika dia lasa tsara fanahy isika. Ny toetran'ny Tompo Jesosy mihitsy no toetrantsika. Izay ilay hoe hitafio Jesosy Kristy Tompo mba tsy hatanteraka ny filan'ny nofo. Ry havana, mila mitafy an'i Jesosy isika. Izay isika vao mahay mamindra fo. Izay isika vao mahay miantra olona. Izay isika vao mandeha amin'ny fahamarinana. Rehefa ao amin'i Jesosy. Manjary mankahala ota isika rehefa ao amin'i Jesosy. Aleloia! Tsara be anie izany e! Rikoriko tsika mahita ota. Ary nanenina ary isika ny amin'ny ota nataontsika teo aloha. Manenina mihitsy isika hoe nahavita an'izany ve zahako? Izay ilay ao amin'i Jesosy. Nahatsapa fa tao amin'ny maizina dia nivoaka amin'izay ho amin'ny mazava. Andininy fahadimy. Sambatra ny olona izay miantra ka mampisambotra, ary mitantana ny raharahany amin'ny fahamarinana. Amen. Ry havana, Eto ny Tenin'Andriamanitra manambara hoe sambatra ny olona izay miantra ka mampisambotra. Raha ohatra izany ka miantra ny malahelo ianao, na miantra olona ianao, ka mampisambotra olona, dia araka ny Tenin'Andriamanitra hoe sambatra ianao. Satria mitsinjo ny hafa, tsy tia tena izany fa mitsinjo ny hafa, mahatsiaro ny hafa. Satria anie tompoko, mandalo anie tsika ety, Ary izay fananantsika ety ambonin'ny tany anie ka tsisy antsika ange ireo na dia iray ary e! Tsisy antsika ireo. Rehefa miala ety isika tsy hatondra na inona na inona. Ka tokony isika hitsinjo ny hafa. Tokony hitsinjo ny hafa isika. Dia amin'ny andininy fahadimy io ihany miteny hoe, ary mitantana ny raharahany amin'ny fahamarinana. Amen. Ry havana, sambatra isika raha mitantana ny raharahantsika amin'ny fahamarinana. Tokony tsika ho marina amin'izay zavatra ataontsika rehetra, tokony ho marina isika. Eto ny tenin'Andriamanitra dia mampahafantatra mihitsy amin'ny fahasambarana. Izay ny fahasambarana. Tsy zavatra hafa mahasambatra antsika. Misy ny olona mahatsiaro hoe sambatra be rehefa tena hoe misakafo be na ohatr'izany, na hoe mihinan-kanina be na mihinana hoe sakafo matsiro ohatr'izany, na hoe manana trano be. na hoe koa hoe manambady, na hoe koa hoe manan-janaka, na hoe koa hoe manam-bola be. Izany fahasambarana mandalo avokoa izany rehetra izany. Fa ny fahasambarana lehibe indrindra dia ny any an-danitra izany. Ka mila marina isika. Mila marina isika mba ho tafiditra lanitra. Eto ny Tenin'Andriamanitra dia manambara hoe ary mitantana ny raharahany amin'ny fahamarinana. Amen. Mila antsika mitantana izay ataontsika rehetra amin'ny fahamarinana ao amin'i Jesosy izany. Mba hankasitran'Andriamanitra isika. Mba ho sambatra isika. Mba tena ho sambatra isika. Andininy fahenina, Fa tsy hangozohozo mandrakizay Izy. Aleloia! Mbola tohizako ihany ny tenin'ny Tompo hoe, Ho tsarovana mandrakizay ny marina. Amen. Hitanareo izany? Rehefa tena mandeha amin'ny fahamarinana isika, rehefa isika tena hoe manaraka ny didin'Andriamanitra, dia tsy hangozozo mandrakizay izany isika. Tsy hangozozo mandrakizay. Aleloia. Ry havana, tsara be anie izany. Hivavaka antsika rehefa avy eo. Hivavaka antsika rehefa avy eo. Tsy hangozozo mandrakizay. Ary miteny tena Andriamanitra hoe hotsarovana mandrakizay ny marina. Amen. Hotsarovana mandrakizay ny marina. Ho voasoratra any an-danitra ange ny anarantsika rehefa mandeha amin'ny marina anatrehan'i Jesosy isika. Ho voasoratra any an-danitra. Ary ho tafiditra any an-danitra isika. Dia ho tsarovan'Andriamanitra mandrakizay isika. Hiadana ny fiainantsika. Ho sambatra isika. Izay isika rehefa marina ao amin'Andriamanitra. Andininy fahafito. Tsy mba matahotra ny hare loza izy. Tafatoetra ny fony matoky ny Tompo izy. Amen. Ry havana rehefa tena ao amin'i Jesosy isika dia tokony tsy hisy tahotra intsony. Raha mbola matatahotra ianao dia mila mametraka fanontaniana. Satria ny tahotra dia tsy avy amin'ny Tompo izany. Fa eto ny Tenin'Andriamanitra dia manambara hoe tsy mba matahotra ny hare loza izy. Na misy loza ho henontsika ary dia tokony tsy hatahotra isika. Tokony tsy hatahotra satria tsika efa ao amin'i Jesosy. Aleloia, aleloia, aleloia. Tsara be izany. Rehefa ao amin'ny Tompo isika dia tokony tsy hatahotra re loza. Jerevo ny zavatra miseho eran-tany. Feno faharatsiana, feno zava-doza miseho. Tokony tsy hatahotra are loza isika rehefa ao amin'i Jesosy. Mazava tsara ny tenin'Andriamanitra eto. Mazava tsara ny tenin'Andriamanitra eto. Araka ny andininy fahafito hoe tsy mba matahotra ny hahare loza izy. Amen. Efa matoky ny Tompo ny fontsika ary miorina tsara isika dia tsy matahotra ny hare loza isika. Na inona inona zavatra miseho dia tsy matahotra an'izany isika. Satria efa ao amin'i Jesosy isika. Tohizantsika ny ten'Andriamanitra io. Tafatoetra ny fony matoky ny Tompo izy. Amen. Hitanareo izany? Tafatoetra ny fontsika. Ny fontsika mihitsy no mitoetra eo amin'i Jesosy. Dia matoky Azy isika. Matoky Azy isika na inona na inona zavatra miseho. Ry havana, tia antsika ny Tompo. Aoka isika tena ho tahaka ny io teny io mihitsy ny momba ny fiainantsika. Miovà satria mbola misy ny fotoana tompoko. Andininy fahavalo. Tsara mpanohana ny fony ka tsy hatahotra izy. Mandra-pifaliany mahita ny amin'ny mpandrafy azy. Mandra-pifaliny mahita ny amin'ny mpandrafy azy. Amen. Tsara mpanohana ny fony ka tsy hatahotra izy. Ry havana, ny Tompo no manohana ny fontsika. Jesosy no mitana ny fontsika ka tokony tsy hatahotra isika. Inona no mbola atahoranao? Mety mbola matahotra ianao. Inona no atahoranao? Alao ny fatahorana manomboka anio tompoko. Alao ny fatahorana manomboka anio satria tsy avy amin'ny Tompo ny tahotra. Tsy avy amin'i Jesosy izany. Raha ao amin'ny Tompo marina ianao dia tokony tsy ho hisy tahotra intsony anatin'ny fonao, amin'ny fiainanao. Mazava tsara ny tenin'Andriamanitra eto. Tsara mpanohana ny fony ka tsy hatahotra izy. Ny Tompo anie no manohana ny fontsika e! Ny Tompo no miahy ny fontsika ka tokony tsy hatahotra isika. Inona no atahoranao amin'izao fiainana mandalo izao? Rehefa ao amin'ny Tompo isika dia tokony tsy hanatahotra. Mety hiteny ianao hoe hay moramora mantsy Mama Felicia mpaminany ny miteny izany. Ry havana, mandeha araka ny fanahy isika tompoko fa tsy mandeha araka ny nofo intsony, tsy maintsy tsapantsika izay zavatra izay, tsy maintsy iainantsika izay zavatra izay, raha tsy izany tsy ho tafavoaka mihitsy isika. Raha mbola mandeha araka ny nofo isika dia tsy ho tafavoaka mihitsy tompoko, tsy maintsy tsika mandeha araka ny fanahy izay tsika vao tanteraka an'izany. Araka ny fanahy ihany, izay tsika anie fanahy e, fanahy ny ao anatintsika, ary ny fanahintsika no tokony ho ambony kokoa noho ny nofontsika. Tokony ny fanahintsika mihitsy no voalohany manaraka an'Andriamanitra, manaraka an'i Jesosy, izay vao ny nofontsika après. Rehefa tena manaraka ny Tompo tsika dia eo isika no tsy hatahotra intsony. tsy hangozohozo intsony araka ny tenin'Andriamanitra eto. Satria ny nofontsika tsy mibaiko antsika intsony fa ny fanahintsika no mibaiko ny nofontsika. Mivadika izany ilay izy. Ny fanahintsika no mibaiko ny nofontsika. Tokony ho izay mihitsy nefany. Nefany an, ny zanak'olombelona dia mamadika an'io. Mamadika an'io zanak'olombelona. Ny nofo indray no mibaiko ny fanahy. Izay tian'ilay nofo atao, atao. Te hanao an'izao aho dia atao, te hanao an'izao aho dia atao. Izay ilay hoe ny nofo indray no baikon'ilay fanahy, nefa fanahintsika nefa no hotsaraina. Oh Seigneur! Ny fanahintsika no hotsaraina. Ny fanahintsika no hiditra any an-danitra. Ny fanahintsika no mety ho very any amin'ny helo. Ka tokony hitandrina isika. Tokony hitandrina mafy dia mafy isika. Tokony ny fanahintsika no mibaiko ny nofontsika. Mila aetry io nofontsika io. Mila aetry ambany dia ambany io nofo io. Tohizantsika ny tenin'Andriamanitra. Andininy fahavalo, araka ny novakintsika teo hoe, Tsara mpanohana ny fony ka tsy hatahotra izy, mandra-pifaliny mandra-pifaliny mahita ny amin'ny mpandrafy azy. Amen. Ry havana, maro ny olona mankahala antsika, na tianao na tsy tianao, satria Jesosy toy izany koa. Rehefa manaraka ny Tompo dia tsy maintsy mizaka. Tsy maintsy mizaka ny vavan'olona. Tsy maintsy mizaka ny fankahalan'olona. Tsy maintsy mizaka isika. Fa raha ohatra ka mihemotra ianao dia anjaranao satria ho very ianao raha ohatra ka ny olona ny hiverenanao any fahaverezana. Mandrosoa foana tompoko ary mifalia foana satria tsy maintsy mizaka isika ny amin'ny fankahalan'ny olona. Nefany aoka ho tsapanao fa Jesosy mamaly. Mamaly ny Tompo Andriamanitra, tsy isika akory no mamaly a, mila mitandrina isika. Tsy isika no mamaly fa ny Tompo no mamaly. Araka ny teny amin'ny bokin'ny Eksodosy 14 14 hoe, Izao no hiady anareo fa nareo kosa dia hangina. Izy no miady ho antsika fa itsika dia mangina, mangina isika. Ny ataontsika dia mandroso foana manompo an'i Jesosy, mandroso foana mitady ny Tompontsika, mandroso foana mivavaka Aminy. Fa avelantsika an'irina avokoa zavatra rehetra izay problème rehetra fa mandroso tsika ho any an-danitra. Aleloia! Mandroso ho any an-danitra tompoko, zay ny antsika. Andininy fahasivy. Malala-tanana izy, eny, manome ho an'ny mahantra. Amen. Zay izany le izy koa. Malala-tanana. Mila antsika malala-tanana. Zay le olona marina, zay le fahamarinana. Mila malala-tanana, zay le olona sambatra ambaran'ny tenin'Andriamanitra eto. Mila malala-tanana isika manome ho an'ny mahantra. Ho an'ny mahantra hoy ny tenin'Andriamanitra. Manome ho an'ny mahantra. Fa tsy akory hoe manome ho an'olona efa manam-bola. Fa ny olona mahantra no asain'ny tenin'Andriamanitra eto omena. Dia tohizatsika an'io tenin'Andriamanitra io, andininy fahasivy ihany dia miteny ihany hoe, Maharitra mandrakizay ny fahamarinany, hisandratra amim-boninahitra ny fahamboniany. Amen. Izay ilay izy. Maharitra mandrakizay ny fahamarinany. Hisandratra amim-boninahitra ny fahamboniany. Amen. Rehefa marina isika dia maharitra mandrakizay ny fahamarinantsika izany. Mila antsika maharitra, maharitra mandrakizay. Hisandratra amim-boninahitra ny fahamboniany. Amen. Ny voninahitra ambara eto dia rehefa tonga any an-danitra isika. Rehefa tonga any an-danitra isika, omen'ny Tompo satro-boninahitra. Oh Seigneur, omen'ny Tompo satro-boninahitra isika, satro-boninahitry ny fiainana, satro-boninahitry ny fiainana. Ry havana mijoroa tsara tia antsika Jesosy, maminy isika, tiany isika ho tafiditra ny lanitra, tiany isika ho tafiditra ny lanitra, tiany isika handova ny lanitra. Aza mihay izao fiainana izao, aza mihay izao fiainana izao, tandremo ny ara-panahinao. Tandremo ny ara-panahinao fa tia antsika Jesosy. Andininy fahafolo. Hahita soa ny ratsy hahita azy ny ratsy fanahy ka ho sosotra. Hihidy vazana izy ka ho levona. Ho foana ny fanirian'ny ratsy fanahy. Amen. Aleloia. Ry havana, rehefa ao amin'i Jesosy ianao, Ka raha mahita anao ny ratsy fanahy dia ho sosotra. Ho sosotra anie izy. Izay ny zavatra miseho e. Jerevo ny fahatezeran'ireo izay nanombo an'i Jesosy teo ambony hazofijaliana. Jerevo ny fijalian'i Jesosy noho ny fahotantsika. Nanjo an'i Jesosy mihitsy ny zavatra ambara eto. Ny ratsy fanahy dia sosotra nahita an'i Jesosy. Ary koa tena Andriamanitra hoe hidy vazana izy ka ho levona. Ry havana, ho levona ny fahaverezana anie ny ratsy fanahy. Mila isika mijoro tsara. Mila isika mba tsy ho anisan'ny ratsy fanahy. Aza mankahala olona. Tiavo avokoa ny olona rehetra. Aza mitsaratsara olona. Satria manambara ny tenin'Andriamanitra eto hoe ho levona, ho levona anie tompoko ny ratsy fanahy. Ho levona ny ratsy fanahy. Manahoana ny toe-panahinao? Sao dia anisan'ny mangarangarik'olona? Sao dia anisan'ny mitsaratsara olona? Sao dia anisan'ny manamari-tena? Sao dia anisan'ny mbola mankatoa ny ratsy rehetra? Ry havana, aza mba ho anisan'ny ratsy fanahy. Hibebaka isika rehefa avy eo. Hivavaka isika rehefa avy eo. Aza mba ho anisan'ny ratsy fanahy. Ny Tenin'Andriamanitra manambara eto hoe hahita azy ny ratsy fanahy ka ho sosotra. Izany hoe hahita ny marina izany ny ratsy fanahy dia ho sosotra. Ary koa ny Tenin'Andriamanitra manambara hoe hidy vazana izy ka ho levona. Ry havana, ho avy anie ny Tompo e! Afo mandevona anie ny Tompo e! Afo mandevona Andriamanitra. Ary hamaly ny fahavalo rehetra Izy. Hamaly ny fahavalo rehetra Jesosy. Misy olombelona lasa ho toy ny fahavalony raha tsy mankatoa Azy, dia ho levoniny amin'ny afo, ho very mandrakizay any amin'ny helo. Dia hoy ny Tenin'Andriamanitra eto farany hoe, Ho foana ny fanirian'ny ratsy fanahy. Amen! Ho foana ny fanirian'ny ratsy fanahy. Ry havana, ny ratsy fanahy dia tsy mba hanana fiadanam-po eto amin'ity tany ity. Fa ho foana avokoa ny faniriany. Aza mba ho anisan'ny ratsy fanahy. Aza mba ho anisan'ny ratsy fanahy. Aoka isika mba ho anisan'ny olo-marina, mba ho tafiditra ny lanitra. Aoka isika hankatò an'i Jesosy, hanara-dia Azy. Ry havana andohalika isika hibebaka, hivavaka, hitondra ny tenantsika anatrehan'i Jesosy. Hitondra ny momba antsika isika araka ny Tenin'Andriamanitra azontsika anio ao amin'ny Salamo 112. Manambara ny amin'ny fahasambarana. Ny mahasambatra antsika, ny olona atao hoe sambatra dia ny olona mankatò an'Andriamanitra. Ny olona mandeha amin'ny fahamarinana. Izay no sambatra ao amin'i Jesosy. Ialao avokoa ny ratsy. Aza mandany fotoana intsony amin'ny zava-poana. Aza mandany fotoana intsony amin'ny kritika etsy sy eroa. Ry havana mijoroa. Mijoroa ianao. Fa raha tsy mijoro ianao dia ho voa mafy, ho anisan'ny ratsy fanahy raha tsy mijoro. Ady ange no atrehintsika ety ambony tany tompoko e, ady no atrehintsika ety. Ahoana no tsy hijoro ianao? Ahoana no avelanao fotsiny amin'izao zavatra hiseho? Ry havana mila antsika miady ny ady tsara. Aza manaiky ho resin'ny ratsy. Ndao tsika andohalika hivavaka. Aza manaiky ho resin'ny fahavalo dia ny ratsy izany. Aoka isika tena hankatò an'Andriamanitra. Aoka isika hanaja Azy. Hiala amin'ny ratsy rehetra. Hiala amin'ny ratsy fanao rehetra. Ry havana tiantsika anie ny Tompo. Miantso antsika Izy hibebaka. Miantso antsika Izy hanantona Azy tanteraka. Raha tsapanao ny amin'ny fiainanao fa mbola misy ratsy ao anatin'ny tenanao, amin'ny toetranao dia ibebaho amin'i Jesosy. Ibebaho amin'i Jesosy, izay ny andrasany amintsika, ny fibebahantsika eo anatrehany. Aza miandry olona, aza manarak'olona fa Jesosy no araho. Jesosy no araho. Ry havana raha afaka mandohalika ianao dia mandoleva, mandoleva anatrehan'i Jesosy raha mbola misy tongotra ahafahanao mandohalika ianao. Na dia marary ary ianao, mandoleva, mangataha amin'i Jesosy, ny Tompo hanome hery anao. Izy hanasitrana anao. Izy hanasitrana anao. Fa mandoleva amin'ny anaran'i Jesosy. Ry havana hivavaka isika mba ho anisan'ny tsara fanahy anatrehan'ny Tompo. Mba ho anisan'ny tafiditra any an-danitra isika. Mba ho anisan'ny hamarinin'ny Tompo isika. Mba ho anisan'ny tsy voatsara ka ho very any amin'ny helo. Ry havana tia antsika Jesosy, miantso antsika Izy amin'izao andro alina izao. Mbola misy ny fotoana, mbola misy ny fotoana hibebahantsika, hivavahantsika. Ry havana tia antsika anie Jesosy, mbola miantso antsika Izy hivavaka Aminy, hanao izay sitrakany. Aoka isika tsy handany fotoana intsony amin'ny zava-poana, amin'ny zavatry ny tany. Ry havana, mandalo izao fiainana izao. Mandalo izao fiainana izao. Fa ny an-danitra no maharitra mandrakizay, ary ny afobe koa dia mandrakizay. Ka aoka ianao hatahotra sao sanatria ka very ny fanahinao any fahaverezana. Aoka isika hatahotra hangovitra mihitsy anatrehan'Andriamanitra, Ilay mahay mamono ny tena sy mamono sy mahavery ny fanahy any amin'ny helo. Dia ny Tompo Andriamanitra irery no mahavita manao izany. Ka andao tsika hivavaka eo anatrehany. Vavaka isika tompoko. Jesosy Tompo. Indreto izay Jesosy. Miantso Anao, manaja Anao, manome voninahitra Anao. Misaotra Jesosy ny amin'ny teny nomenao anay Jesosy. Misaotra Tompo o, satria manambara ny teninao Jesosy a, ny amin'ny fahasambaran'ny olona mahitsy. Fahasambaran'ny olona marina Jesosy. Mila mankatoa Anao Jesosy, mila manaraka ny didinao Jesosy, dia na ny taranakay Tompo Ianao Tompo no hitahy azy. Jesosy malala ô, misaotra Anao ny amin'ny teninao, satria Jesosy anie ratsy fanahy Jesosy, raha ratsy ny ataonay Tompo dia ho levoninao izahay, oh Seigneur, ho levoninao izay Jesosy raha ratsy ny ataonay, ka indreo Jesosy malala mifona aminao, mifona Jesosy ô. Mamelà anay. Mamelà ny tsy famendrehanay. Mamelà ny helokay Jesosy a. Satria mpanota ratsy izay. Mpanota tsy mendrika izay Jesosy. Ho any amin'iza moa izay Tompo raha tsy ho any aminao. Ho any aminao no tianay hiafarana Jesosy. Mba ho tafiditra any an-danitra izay. Mamelà ny helokay Jesosy a. Mamindrà fo aminay. Mamindrà fo aminay Jesosy a. Satria Andriamanitra masina Ianao. Andriamanitra lehibe indrindra Ianao. Ianao ilay Adonai. Ianao ilay El Shaddai. Ianao irery ihany ilay Andriamanitra velona sy mahery. Ka misaotra Anao izay Jesosy. Misaotra Anao izay Jesosy a. Satria mbola nahazo teny mamy avy Aminao. Mbola nahazo teny mamy avy Aminao Jesosy. Mampafantatra anay Jesosy a. Ny amin'ny marina sy ny tsy marina Jesosy. Jesosy a. Tianao izay tena hiova Jesosy. Hiala amin'ny ratsy rehetra. Hiala amin'ny ratsy rehetra. Mba olona mendrika eo anatrehanao Jesosy a. Mba ho tafiditra any lanitra. Satria Jesosy a. Miondrika mijery anay zanak'olombelona Ianao. Miondrika mijery anao Jesosy malala o. Ianao mijery anay eo amin'ny seza fiandriananao Jesosy. Raha manao ny marina izay. Tompo malala o. Ho levoninao izay Tompo raha ohatra ka manao ny ratsy. Raha ratsy izay Jesosy dia levoninao. Ka mifona aminao Jesosy a. Mibebaka aminao izay Jesosy. Mamelà ny helokay. Mamindrà fo aminay. Sasao amin'ny ranao izay Jesosy a. Diovy amin'ny ranao soa izay. Tompo malala o. Ny ranao teo ambony hazofijaliana Jesosy a. No aoka hanadio anay. Aoka hanadio anay amin'ny tsy fahamarinanay rehetra Jesosy o. Diovy izay Tompo satria tsy mendrika izay. Sasao Jesosy amin'ny ranao. Diovy Jesosy ny fisainanay. Diovy ny fisainanay Jesosy malala o. Satria Tompo o. Impiry izay Jesosy ny tsy mieritreritra ny Anao fa mieritreritra ny momba anay. Mieritreritra ny momba anay Jesosy a. Ka mifona Jesosy. Diovy ny fisainanay Jesosy malala o. Mba hadio eo anatrehanao. Sasao amin'ny ranao Jesosy ny fisainanay Jesosy mba ho toy ny fisainanao. Tompo diovy ny sainanay Jesosy mba hisaina toa Anao. Mba hisaina toa Anao Jesosy. Tompo malala o. Amboary koa Jesosy ny fijerinay. Ny fijery miavonavona Jesosy. Ny fijery fizahozahoana Jesosy. Tompo malala ô, impiry Tompo ny masonay mitsaratsara olona Jesosy. Ifonana aminao zany Jesosy. Ny fijery vilana Jesosy. Diovy ny masonay zanak'olombelona Jesosy. Diovy ny masonay Tompo ô. Mandany fotoana amin'ny zava-poana Jesosy. Ny fijerinay. Tompo malala ô, ny masonay Tompo mandany fotoana koa Jesosy a. Amin'ny telephone, amin'ny ordi, misy koa Jesosy ny amin'ny tele, Jesosy ô. Ifonana aminao izany. Mandany fotoana amin'ny magasin, mandany fotoana amin'ny zavatry ny tany Jesosy a. Raha tonga amin'izany moa ianao Jesosy. Raha tonga amin'izany moa ianao Jesosy. Ripaka izay. Ripaka izay Tompo ô. Ka mifona aminao Jesosy. Mifona aminao Jesosy e, diovy ny masonay. Diovy ny masonay Tompo ô, mba hadio eo anatrehanao. Mba hadio eo anatrehanao Jesosy a. Araka ny hiranay Jesosy ô, mba fanirianay Tompo ny handova lanitra na dia mbola ety an-tany Jesosy. Tompo malala ô. Hira zany Jesosy a, nefa Tompo zay zanak'olombelona Jesosy a, variana amin'ny zava-poana Jesosy ka mifona Jesosy. Mifona aminao. Sasao ny masonay. Sasao ny masonay Jesosy a. Mba hijery mahitsy Jesosy. Hijery lanitra Jesosy. Handinika ny hoavinay any aminao mandrakizay. Mila anao zay Jesosy. Mila anao zay Tompo malala ô. Fa tsy mahavita tena Jesosy. Mila ny Fanahy Masinao zay Jesosy a. Fa tsy tanteraka irery izany. Jesosy Tompo ô. Mangataka aminao koa zay Jesosy malala. Sasao Jesosy ny sofinay. Amin'izay norenesinay Jesosy. Tsy araka ny sitraponao Jesosy. Eny ny sofinay Tompo mandalo amin'ny sofinay Jesosy a. Hiran'izao tontolo izao. Zava-poana Jesosy a. Eto amin'ity tany ity. Teniteny foana Tompo eny ny sofinay. Tompo malala o. Mifona aminao. Diovy Jesosy ny sofinay. Diovy ny sofinay Tompo amin'ny ranao Jesosy. Mba hieno mandrakariva Jesosy a. Zava-tsoa. Ny fahasambarana avy aminao Jesosy. Fanantenana lehibe Jesosy dia ny ho any aminao Jesosy a. Oh Seigneur. Aoka ny sofinay Tompo mba tena ao amin'ny ara-panahy. Hihaino Tompo araka izay tianao, araka izay sitrakao Jesosy a. Fampianarana ho an'ny fanahinay, fampianarana ho an'ny lalanay Jesosy. Hihaino ny teninao. Heno hira fiderana anao Jesosy, fanandratana anao, fibebahana aminao Jesosy, fa tsy henoko fosafosa sy zava-poana Jesosy o. Diovy ny sofinay, arovy ny sofinay Jesosy a. Mba tsy hihaino eny zava-poana Jesosy. Tompo malala o, tsy ho entinay intsony Jesosy a. Ho lotoina Jesosy ny sofinay, Tompo o. Tena mitompo Anao raha ohatra ka hiezaka ianao manomboka anio. Raha hiezaka ianao manomboka anio, hiaro ny sofinao, tsy handany fotoana miresabe amin'ny telefaonina raha mpanao izany ianao. Fiainako taloha izany tompoko, fiainako taloha izany. Miresaka mandany fotoana amin'ny telefaonina, maharitra hafiriana amin'ny telefaonina. Ka raha hiova ianao anio dia mitenenao amin'i Jesosy satria tsy mahasoa izany, tsy nahasoa ahy akory izany. Ankehitriny sambatra aho. Ankehitriny sambatra aho. Mangataha amin'i Jesosy raha ohatra te hiova ianao raha mbola anatin'izany. Mangataha amin'ny Tompo. Fa tsy hasoa anao izany, resabe amin'ny telephone. Vao miera tena hoe condamnation ho anao izany. Raha mbola manao izany ianao, hahavery anao izany. Mangataha amin'ny Tompo hamindrany fo ary ialana tanteraka amin'izany. Mialà amin'izany. Mialà amin'izany, amin'ny resaka tsy mahasoa fa manimba ny fananao izany. Jesosy malala ô. Ireo Tompo izay mangataka aminao Jesosy, hiova manomboka anio Jesosy ny zanakao. Izay hiala Tompo amin'ny resabe amin'ny telephone Jesosy. Mamindra fo aminy Ianao Jesosy satria Tompo ô, lalako teo alohako izany Jesosy, hitanao izany Jesosy. Misaotra Anao Jesosy satria afaka tamin'izany aho Jesosy. Afaka tamin'izany Jesosy, nafahanao Tompo ô, noho ny nanafaka Jesosy. Ka misaotra Anao Jesosy. Tompo ô, ok Ianao Tompo hanafaka izay mangetaheta Jesosy, ny amin'ny resabe amin'ny telephone Jesosy, satria Tompo ô, mahavery anay izany. Mahavery anay izany Jesosy malala ô. Tompo malala ô, diovy ny sofin'ny tsirairay avy. Diovy ny sofiko Jesosy a, mba hahare zava-tsoa mandrakariva ho Anao. Fahasambarana Jesosy ny fanahiko izany, mahasambatra ny fanahiko izany, ary ny foko koa Jesosy a. Diovy ny sofiko Jesosy amin'ny ranao, diovy ny sofinay Jesosy amin'ny ranao, diovy izay Jesosy a, satria tsisy izay tsy hainao atao. Diovy ny masonay Jesosy amin'ny ranao, diovy ny sainay Jesosy amin'ny ranao Jesosy a, diovy ny sainay amin'ny ranao. Tompo ny vavanay ho entinay ao anatrehanao. Ny vavanay Tompo miteniteny foana Jesosy ô. Impiry Tompo miteniteny foana tsy araka ny sitraponao. Mifona aminao Jesosy. Mifona aminao Tompo ny amin'ny teniteny fahatany rehetra Jesosy a. Mifona Jesosy ô. Mamelà ahy Ianao. Sasao Jesosy ny vavako. Sasao Jesosy ny lelako Jesosy a. Ampianaro aho Jesosy a. mba hiangina Jesosy. Mangataha amin'ny Tompo. Mangataha amin'ny Tompo mba hiangina satria Jesosy no afaka manova antsika. Mangataha aminy fa tsy haintsika izany. Izy ihany afaka manova antsika. Jesosy ô. Diovy Jesosy ny vavako. Diovy Jesosy ny lelako amin'ny ranao soa Jesosy a. Mifona aminao Jesosy ny amin'ny teny rehetra tsy araka ny sitraponao navoakan'ny vavako. Amin'ny fiteny tsy fiheverana Jesosy a. Teniteny foana Jesosy a. Mifona Jesosy o. Mifona aminao Jesosy sasao Jesosy amin'ny ranao Jesosy ny vavako, ny lelako Tompo o. Tompo malala o. Araka ny teny Davida mpanomponao Jesosy a. Izy ara Jesosy mpanjaka dia niteny izy taminao Jesosy hoe asio fiambenana ny varavaran'ny molotro. Oh Seigneur, mangataka aminao aho Seigneur. Oka Jesosy anao koa nisy fiambenana ny varavaran'ny molotro Jesosy a. Asio fiambenana Jesosy ny varavaran'ny molotro Jesosy o. Tompo ô, mangataka aminao izay. Asio fiambenana Jesosy ny vavahadin'ny molotray Jesosy a, ny molotray Tompo ô, asio fiambenana Jesosy a. Mba tsy hiteniteny foana izay. Tompo malala ô, Davida mpanjaka nangataka an'izany. Tsara ianao Jesosy. Tsara ianao Jesosy. Mangataka aminao koa izay Jesosy a. Asio fiambenana ny varavaran'ny molotray Jesosy. Mba hiangina izay. Mba hiakatoa anao izay. Mba tsy hiteniteny foana izay Tompo malala. Mamindrà fo aminay. Mamindrà fo aminay. Sasao amin'ny ranao ny vavanay, ny lelanay. Sasao amin'ny ranao. Tompo malala o, diovy koa Jesosy a, ny fonay. Diovy ny fonay Jesosy, mba hahay hankatò Anao. Hahay hankatò Anao, hahay hanaja Anao, hahay hanao izay sitrakao. Tompo o, sasao amin'ny ranao Jesosy ny fonay. Sasao amin'ny ranao soa Jesosy. Mba ho mendrika ho anao Jesosy. Mba hanam-pandeferana Jesosy. Mba hanam-pitiavana Jesosy. Hanana fankatoavana anao Jesosy, hankatò anao, hankatò ny didinao. Tompo malala o. Enao no Rainay. Enao irery ihany no ankalazainay. Enao irery ihany Jesosy no tokony ho tomponay. Tompo malala o diovy ny foko ay ankatoa anao. Diovy ny foko ay ankatoa anao Jesosy sasao amin'ny ranao soa. Satria Jesosy a lapanao ny foko. Lapanao ny foko Jesosy. Lapanao ny fonay zanakao Jesosy. Lapanao ny fonay zanakao Jesosy. Ka diovy ny fonay Jesosy a. Mitoera am-ponay tsirairay avy Ianao. Mitoera am-ponay tsirairay avy Ianao Jesosy. Sokafako Jesosy ny foko, midanadana hidiranao. Asao Jesosy raha tianao Izy hiditra anatin'ny fonao. Asao Izy hiditra anatin'ny fonao. Sokafo ny fonao ho an'i Jesosy. Sokafo ny fonao ho an'i Jesosy mba hidirany anatin'ny fonao. Aoka ho fo marina sy madio ny fontsika dia hiditra anatin'ny fontsika ny Tompo. Jesosy ô, sokafako ny foko ho Anao. Sokafako ny foko Jesosy hitoeranao. Satria Ianao no Andriamanitro. Ianao irery ihany no ilay Masina Jesosy tsara indrindra. Ka midira ato am-poko Jesosy ô. Midira ato am-poko. Diovy ny foko Jesosy ho mendrika Anao. Jesosy malala ô. Mangataka aminao Jesosy aho. Diovy koa ny tanako Jesosy amin'ny ranao soa. Izay noraisin'ny tanako. Diovy koa ny tongotro Jesosy amin'ny ranao soa. Izay nandehanako ny tongotro Jesosy a. Izay nisy fandriky ny fahavalo Jesosy teny an-dalana teny. Tany magasin Jesosy ohatra. Na tany an-dalana Tompo ô. Tompo raha nisy fandriky fahavalo Jesosy a. Koa Ianao Tompo hanadio ny tongotray amin'ny ranao soa. N'aiza n'aiza Tompo nandehanan'ny tongotra anay zanakanao tsirairay avy Jesosy a. Aoka Ianao Tompo hanadio ny tongotray. Aoka Ianao Tompo hiaro ny tongotray Jesosy a. Mba tsy ho solafaka izay. Mba tsy ho solafaka Jesosy izahay. Fa hihamindra Jesosy a. Eo aminao. Mba hihamindra Tompo ô. Eo aminao. Satria Ianao Tompo no mpitari-dalana anay. Ianao Jesosy a. No mpitarika anay Jesosy. ahafahanay mandeha araka ny sitraponao Jesosy. Sasao ny tongotray Jesosy amin'ny ranao soa. Tompo malala o, ok Ianao Tompo hanakana ny tongotry zanakao izay maniry Jesosy tsy ho any amin'ny lalana ratsy intsony Jesosy satria Tompo ô misy ny te tsy handehananao foana intsony Jesosy nefa mbola mandeha ihany. Mangataha amin'ny Tompo ianao hanakana anao raha ohatra tsy hainao ny mijanona mandeha amin'ny zavatra tsy mety. Mangataha amin'ny Tompo ianao fa ho sakanany tokoa ianao. Tena ho sakanany ianao raha mangataka Aminy. Jesosy o. Ok ianao Tompo hanakana Jesosy ny dian'ny zanakanao Tompo raha mitady anao foana izy Jesosy ka mangataka aminao Jesosy. Raha mangataka aminao izy Tompo fa raha tsy vitany tenany izany ka raha mangataka aminao Tompo dia midira an-tsehatra Jesosy. Hanakana azy Jesosy. Tsy handeha intsony amin'ny toerana tsy ankasitrahanao Jesosy. Tsy handehanany intsony Tompo amin'ny toerana tsy ankasitrahanao Jesosy. Ka arovy Tompo izay zanakao. Arovy ny tongotray tsirairay avy. Arovy ny tongotray tsirairay avy. Jesosy o. Sotronay Jesosy ny ranao. Sotronay Jesosy ny ranao. Anadio ny taovanay rehetra. Anadio ny taovanay rehetra Jesosy malala o. Ny ranao Tompo o. Ilay ra sarobidy teo ambony hazo fijaliana. Sotroko Jesosy ny ranao soa. Kry anatin'ny taovako Jesosy, anatin'ny tendako, anatin'ny vavoniko, anatin'ny tratrako, anatin'ny taovako rehetra Jesosy a. Tompo hanasitrana Jesosy ny aretina rehetra. Sotroko Jesosy ny ranao Jesosy, anadio tanteraka Jesosy a. Ny taovako manontolo. Tompo, ranao Tompo manadio anay. Mandoro Jesosy a loharanoko aretina rehetra. Mandoro Tompo loharanoko aretina zay tadady forona Jesosy a. Sotroko Tompo ny ranao. Sotroko ny ranao Jesosy mandoro Jesosy a. Loharanoko aretina rehetra Jesosy aminareo avy any Nazareta. Ny ranao Jesosy. Ny ranao Jesosy no kely anatin'ny taovako. Sotroy ny ran'i Jesosy anadio anao, anafaka anao, anasitrana anao. Sotroko Jesosy ny ranao, anasitrana Jesosy ny aretina rehetra. Anasitrana Jesosy ny nofo rehetra Jesosy a. Ranao Jesosy. Ranao Jesosy. Tompo, oka ny ranao Jesosy no hikoriana anatin'ny lalan-drako. Oka ny ranao Tompo hikoriana anatin'ny lalan-drako Jesosy. Satria Tompo, zanakao aho. Zanakao izay Jesosy a. Koka ny ranao Tompo hikoriana anatin'ny lalan-dranay. Satria Tompo, Ianao no Andriamanitra. Ianao no Andriamanitray. Ka oka ny ranao Tompo no mikoriana anatin'ny taovanay. Anatin'ny lalan-dranay. Kely indrindra ka hatramin'ny lalan-dra lehibe indrindra Jesosy a. Satria Tompo zanakao izay. Zanakao izay Jesosy malalao. Ka oka Tompo ho marika aminay izany. Aoka ho marika aminay izany Jesosy. Aoka Jesosy a, ny ranao hikorianana atin'ny lalan-dranay. Ny ranao Jesosy. Ny ranao Jesosy. Hikoriana anatin'ny lalan-dranay. Ranao Jesosy. Anadio anay. Anadio anay. Ny ranao Jesosy. Anasitrana Jesosy ny taovanay rehetra. Tompo malala o. Mivavaka izay Jesosy. Ho an'ny ankohonanay izay manana ankohonana Jesosy. Raha tsy manana ankohonana ianao, aoka ianao hivavaka ho an'ny olona akaiky anao. Raha miteny hoe tsisy olona akaiky anao, mivavaha amin'izay olona fantatrao ary. Eny, mivavaha ho an'ny hafa ianao. Mivavaha ho an'ny hafa ianao. Izay olona tsapanao anatin'ny sainao, izay endrik'olona mandalo anatin'ny sainao eto eo amin'i Jesosy, satria mampahafantatra anao ny Fanahy Masina. Izay olona tsapanao anatin'ny sainao, na anaran'olona tsapanao, fantanao, dia ho eto eo amin'i Jesosy. Satria apetraky ny Fanahy Masina aminao izany. Vavao an'ny hafa, satria manjary tia tena isika, dia tsy eken'Andriamanitra izany. Tsy tsika foana akory no mivavaka ho an'ny tenantsika, fa mba mivavaka ho an'ny hafa isika. Jesosy o. Mivavaka ho an'ny ankohonako aho Jesosy. Aoka Ianao Jesosy hanamboatra ny tsirairay avy. Mamelà Jesosy ny heloky ny tsirairay avy. Mibebaka Tompo ho an'izy ireo. Mibebaka Tompo ho an'izy ireo Jesosy a. Amboary i Jesosy o. Amboary i Jesosy o. Tompo o. Ho entiko eo aminao koa Jesosy ny fianakaviana tsirairay avy Jesosy. Ho entiko eo aminao Jesosy malala o. Aoka Ianao Tompo hanamboatra ny tsirairay avy Jesosy. Mba tena hanatona Anao, tena hankatò Anao Jesosy. Tompo ô, tondrako izay Jesosy a, zanakao eran-tany Jesosy. Zanakao eran-tany Jesosy a, entina eo anatrehanao Jesosy malala. Amboary Jesosy ny tsirairay avy Jesosy. Ampaherezo, tafio ny herinao Jesosy ny zanakao eran-tany Jesosy a. Tompo ô, mila Anao izahay. Mila Anao Jesosy ny zanakao eran-tany Jesosy a. Tsy mahavita tena Jesosy raha manalavitra Anao. Ka tafio ny herin'ny faherezanao. Tafio ny herin'ny faherezanao. Ka misaotra Anao Jesosy. Arovy Tompo izay amin'izao andro alina izao. Rakofy eo ambanin'ny tana maherinao. Mangataka Anao Fanahy Masina ameno anay. Fenoy Anao izay Fanahy Masina izay tsirairay avy. Mila ny herinao izay Fanahy Masina. Ok Ianao ameno anay Fanahy Masin'Andriamanitra malala o. Fenoy Anao izay. Fenoy Anao izay Fanahy Masina. Avaozy ny solika ao anatinay. Avaozy ny solika ato anatiko Fanahy Masina o. Fenoy Ianao Fanahy Masina. Remplis-moi Saint-Esprit de Dieu. Remplis-moi Saint-Esprit de Dieu. Remplis-moi Saint-Esprit de Dieu. Fenoy Anao izay Fanahy Masina. Fenoy Anao aho Fanahy Masina. Mila ny afonao. Ianao ilay afo fito eo alohan'Andriamanitra. Ianao ilay afo fito eo alohan'ny seza fiandrianan'Andriamanitra. Ilay Fanahy fiton'Andriamanitra. Fenoy Anao aho Fanahy Masina. Fenoy Anao izay Fanahy Masina. Ampaherezo izahay. Mivavaka ho Jesosy, ho an'ny zanakao rehetra ato anatin'ny YouTube ho avy Jesosy. Jesosy ô. Ok Ianao Tompo hamangy ny tsirairay avy isam-batan'olona Jesosy. Ny ankohonan'ny tsirairay avy isam-batan'olona Jesosy a. Vangio Jesosy. Ampaherezo Jesosy. Amboary Jesosy a. Ny tsirairay avy. Ok Ianao Tompo hiditra an-tsehatra Jesosy. Ny amin'ny tsirairay avy Jesosy. Izay tsy salama Tompo ô, ok Ianao Jesosy hanasitrana. Izay mitady hafahana Jesosy a, ok Ianao Tompo hanafaka amin'izay fatotra rehetra Jesosy. Satria Ianao Tompo no mpanafaka. Jesosy a, mamalia vavaka Jesosy. Fa mihaino Anao izahay. Mankasitraka Jesosy ny amin'ny fotoana teto. Misaotra ny amin'ny teninao Jesosy. Teny mamy azonay Jesosy. Mila izay mandeha amin'ny fahamarinanao. Mila izay marina anatrehanao Jesosy. Satria Tompo ô, raha ratsy izay Jesosy dia levoninao. Tompo malala ô, tano izay fa tsy mahatana Anao. Tano izay fa tsy mahatana Anao. Misaotra Ray. Ny voninahitra ho Anao. Ny dera ho Anao. Ny haja ho Anao amin'izao andro alina izao. Misaotra Tompo. Misaotra Jesosy a. Ianao ilay be fitia. Ianao ilay masina sy tsara indrindra. Mendrika omem-boninahitra. Mendrika deraina. Mendrika hajaina. Ianao ilay Alpha sy Omega. Ilay fiandohanay ary mbola hiafaranay. Ho avy Ianao Jesosy. Ho avy Ianao Jesosy eny amin'ny rahona lanitra. Miandry Anao izay Tompo malala o. Eny Jesosy. Miandry Anao Jesosy izay. Miandry Anao Jesosy ny amin'ny fiverenanao. Mankasitraka Anao Jesosy. Midera Anao Jesosy. Ny voninahitra ho Anao rery ihany. Tompo malala o. Apetrakay aminao izao andro alina mangina izao. Arovy Jesosy izay tsirairay avy isam-batan'olona, ny ankohonanay tsirairay avy, ny tokantranonay tsirairay avy. Tompo ô, mipetraka aminao ny ampitso, anao ny ampitso Jesosy. Any amin'ny toeran-kafa Jesosy, efa maraina, any amin'ny toerana hafa misy ny zanakao sasany Tompo malala ô. Ok Ianao Tompo, hiaro an'izy ireo koa, hikarakara an'izy ireo koa Jesosy a. Misy koa Tompo nefa ny après midi, arovy Jesosy ny tsirairay avy. Ambeno Tompo ô, tano fa tsy mahatana Anao Jesosy. Tano fa tsy mahatana Anao. Misaotra Jesosy. Tianay Ianao Tompo ô. Tianay Ianao Tompo ô. Eny, ny anjelinao mitoby manodidina izay matahotra Anao, ary mamonjy an'ireo izay matahotra Anao Anao Jesosy. Ka misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy. Mankasitraka Anao. Voninahitra ho Anao irery ihany, ry Ray be fitia, hatramin'ny taloha indrindra sy ankehitriny ary mandrakizay doria. Misaotra Jesosy o. Aleloia. Amen. Aleloia, aleloia. Misaotra ny Tompontsika ny amin'ny fotoana anio an. Izay izany ry havana ny fotoana anio dia mahereza daholo an. Dia amin'ny sabotsy indray tsika mihaona eto an, amin'ny sabata amin'ny 8 ora alina aty Eropa izany fotoam-bavaka dia amin'ny 9 ora alina any Madagasikara. Dia samia tahin'ny Tompo daholo tsika tsirairay avy a, dia mahereza daholo, dia mijoroa tsara ao amin'i Jesosy a, Aleloia Aleloia, veloma tompoko ô, Amen.